Valifaty. Tantara indray miseho, nosoratan'i Aniky Nofy. Sylvia Randrianatoandro no Nirina. Ralala no Roméo. Rojo Ranaivarosoa no Mitia. Christophe Rabearimanana no Mahefa. Nanja no Mirana. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika. Mamy Arivony. Nana Tontosa. Nanja Razafindrakoto. Kaiza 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 izy izany e! Efa ela angaha ny andro teto? Salama lesy e! Tena efa ela mihitsy aho no tokaiky teto a! Fa lozanareo taiza e! Tena azafady letsy bainina fa nisy hira kely nataoko izay dia mbola nanao livraison kely aho. Ah ka ahoana? Aiza no aleha ary e? Ka tsy efa hoe eo am-bovoko ve e? Aiza ary izany sainareo izany? Hay tokoa moa letsy e! Azafady lesy fa tena miasa loatra tokoa letsy izany saiko izany a! Miasa amin'inona ndraika? Sa lasa any amin'ilay sipa tsy mety pezin'lah iny mihitsy e? Aiza koa lesy ny dia hoe izany e! Fa miteny an'izany ihany lah fa ohatran'ny mitady hamolaka ange lty kally e! Ny sipa ve letsy moa tsy ohatran'izany foana? Elah fotsiny mila mahay misarika azy. Kôzy ve letsy? Fa tsy taitra elah a! Tsy maintsy zakako iny e! Na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana! Angaha lah zao vao nahalala an'izany atao hoe mahefa izany? Efa haiko tsara ohatran'ny paosiko lesy e! Ny voay koa moa tsy maharitra alika manara-morona fa avy dia tonga dia mandrapaka. Fa tokony tsy hijanona elao amin'lah androany a! Ahoana? Maika hitsena ny iza tokoa moa ty anarany e? Ka na ny anarany aza tsy tadidin'lah akory letsy ka! I Mity lesy e! Hay tokoa moa letsy e! Maika hitsena an'i Mity letsy aho dia tsy afaka hijanona ela ao amin'lah a! Zay ialahy zay a! Zay le mivadika a! Tena tsy mivadika izany aho letsy fa Efa fanampiko omaly fa tsy maintsy peziko androany iny sipa iny ah! Amin'ny telo eo mantsy izy iny ah! Mandeha miantsena ery amin'ny tsenan'ny tantsaha ery. Sira oay e! Elah ihany io ka! Ka ndao hiala amin'izay ary fa mandeha ny fotoana e! Mitia a! Mitia ô! Ahoana izay ry Neny? Efa hariva be akia izao fa sao dia efa tokony handeha hiantsena amin'izay ndry a! Eny tokoa. Ka ento aty ary ny vola andehanako vetivety e! Sady tsy te hijanona ela be any koa aho. Hum Reto, hanatsonga sen'omby indray aloha atao anio hariva fa efa makaleo le kiendiendy isan'andro. Ohatr'ireny laokana mpivaro-tena ireny. Aza dia mampime eo koa re ry Neny a! Hita fa marina izany ko. Hay dia reto, reto ataovy voatabia sy tongolo dia asio menaka fefany e! Hay, eny ary e! Izay ary fa lasa aloha ry Neny a! Tena mbola tsy mi-pointe mihitsy le sipa a! Mety tsy handalo ve izany izy androany e? Nefa ohatran'izao k'aly efa tazako ety a! Ah! Tiako ozy k'aly ty ka! Ah ianao androany rasipa ary tsy maintsy zakako a! Ary aleo tonga aty anatonana. Somary manova fihetsika sy firesaka kely aloha. Lasa izao. Manao an'i Midi. Ito indray ilay bandy mpanadala iny. Ahoana koa re no ialako an'ity e? Halako izany raha olona. Dia mbola mihafahafa amiko foana ve ianao e? Sa mba tsy te hamaly ny arahabako fotsiny e? Hum? Ahoana hoy ianao teo? Ndry! Na ny teniko aza kay tsy henonao akory. Manahoana hoa mitia e? Hay ve e! Salama tsara ka! Eo, eo, eo entiko ny aronao fa tsy maninona. Lalako ihany koa mantsy iny sady handeha hiantsena aho. Aa ka! Ok izao fa manahirana. Tsy maninona re a! Aa hoa! Mitia ô! Raha sitrakao dia aza ihafahafana izany an! Tsy haninona anao akory fa Mba tiako sy faniriako fotsiny le mba hiara-dalana aminao nge e! Ka mety manahirana ny mason'ny olona ange ny mahita antsika miaraka ety an-dalabe ety e! Humm saka! Fa maninona ka? Ka raha misy mandaza any amin'i Neny eo aho dia bediko. Tsy maninona izany akia. Isika akory tsy manao ratsy tsy maninona ko. Ka ahoana? Tsy mba ekenao mihitsy ve ny fangatahako? Ah! Nefa ko izao fa tsy maninona ary e. Ahoana re e? Toa mampalahelo ahy indray ity izy. Hum. Eny ary e. Tsy maninona fa. Ekeko izany aloha ny androany. Aa! Izany ve akia? Oay e! Faly be aho. Misaotra akia nanaiky ny fangatahako ah. Re tsy ho raisiko ny aronao. Hay! Avelao ihany ity ho entiko ka. Tena tsy tiako mantsy ny fijerin'ny olona antsika. Izay no mba angatahako aminao. Eny ary fa tsy maninona e. Rehefa manaiky hiaraka amiko fotsiny ianao dia efa faly ny foko. Ndao ary e! Ie, sady bedin'i Neny aty aho raha ela be aty. Elah ty le saro-kenatra a! Kay ndry ihany no mahamenatra ahy aoka, maninona koa zao raha tsy manao an'izany? Ze batakolaka kely eo ve de mahaboramena an'lah? Tena aza atao ohatran'ireny intsony aho manaraka fa tena tsy zakako ka! Eo aza re fa tsy ataoko intsony e! Fa ahoana marina hoa Roméo? Ahoana akia? Fa nanomboka oviana indray moa ialahy ity no nifoka sigara? An? Fa nifoka sigara ahoana? Taiza indray aho no mbola hita an-dry nifoka sigara ka? Ka inona fotsiny ary ity sigara hitako latsaka teo amin'ny gorodona ity e? An? Oadray! Humm tena tsy hay iny fa an'ilay bandy akamako nandalo teo ka! Tena tsy mbola nikasika an'izany sigara izany ny vavako hatramin'izay niainako. Mba marina e! Hein! Eo ara hoe fofoniko ny vava. Eo raha hifofona ndry e! Tsy mifoka an'izany aho a! Andriamanitra ô! Fa inona ity nataonao ry Mirana e? Maninona aho no norohanao? Izany ve dia tsy azon'lahy e! Sady eo hono izy dia tsembo-dratsy tampoka eo. Ka tena tsy nampoiziko ry Mirana. Tsika mpinamana fotsiny nefa norohanao teo amolotro aho. Fa modianao tse ve sa tena tsy fantatrao mihitsy ny hevitry ny nataoko teo e? Mirana, mifankatia amiko ny manan-jo hanao an'ilay fihetsika nataonao teo. Tsika anefa tsy mpifankatia akory. Sady mbola tsy nieritreritra an'izany aho fa ny namana madio no nandraisako anao. Andray Roméo. Eny e. Azafady ary fa diso aho tamin'ny fihetsiko teo e. Tena mifona aho fa tsy voafehiko intsony ny foko. Tsisy tsiny ka. Fa aza atao an'izany intsony aho manaraka a. Eny lesy a. Tena miala tsiny aho. Aleo lesy aho handeha aloha fa efa hariva ny andro a. Veloma elah. Mirana, toa manganohano ange izany mason-dry izany e! Nalahelo ny zavatra nolazaiko teo nga ndry? Aa ka, tsy maninona. Zay fa veloma elah. Mirana, andraso aloha e! Andao fa ateriko ndry. Raha tsy mampaninona an'lah? Inona moa ny olana? Toaka efa fanaoko isaky ny ndry mankaty amiko izany. akia no tena ato am-poko ry Mitia a! Tena tia anao aho. Tsy haiko nafenina intsony akia fa tena babo loatra aho. Ka, ka tsy hitako tsinona izay havaly anao amin'izany ko. Tampoka loatra amiko koa ilay izy. Eny e, tsy manery anao hamaly azy zao dia izao ange aho. Diniho tsara akia. Fa tsy sangisangy na hatairana fotsiny ny ilazako an'izany fa tena vokatry ny foko ange e. Tena midobodoboka mafy kosa ny foko izany. Sambany teo amin'ny fiainako no nisy nitory fitiavana izany. Inona re no ataoko e? Mitia a! Variana be nge ianao e! Sa mbola mieritreritra? An? Mbola mila fandinihana lalina izany fa tsy voavaliko izao re a! Omeo fotoana malalaka hieritreretako tsara aloha. Eny ary e! Tsy maninona fa manantena ny fitiavanao ny foko. Averiko ihany fa tia anao aho. Eny e, efa fantatro izay. Fa avelanao hody amin'izay ve aloha ahy e? Dry! Toa tazominao ny tanako. Ary aza banjinina toy io moa aho fa menatra be ka. Mitia, satriko foana hiresaka aminao. Tiako raha eo anilanao foana aho. Tsy haiko e, izany angamba no atao hoe tia. Tsy haiko Mahefa, tena tsy haiko. Fa avelanao hody amin'izay ve aloha aho ay e! Azafady akia raha nitazona an-dry ela teto aho. Tsy maninona fa ndao ateriko lavidavitra kely ndry dia miverina aho. Aa ka! Avelao aho handeha irery amin'izay raha sitrakao. Eny e! Ka rahoviana indray ary izany aho no afaka mihaona aminao e? Aleo amin'ny manaraka indray ka! Ho hitanao eny foana aho. Ary sao dia afaka mahazo ny laharan'ny finday anao ary aho e? Na ny anaranao any anaty Facebook? Tena aleo amin'ny manaraka Mahefa a! Tena be din'ny neny ary taraiky be eto. Izay fa veloma ianao. Ie! Tena lasa izy marina, ohatry ny rivotra ny fialany teto. Tsy maintsy azoko ianao ry kiala na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Ary aleo amin'izay koa mody e. Tiako be ny fitsikinao. Satriko foana mahita anao mitsiky. Izany ve malala? Tena sambatra akia aho manana anao a. Satriko foana ho eto anilanao. Elah moa tena tia ahy ô? Tena tiako amin'ny foko manontolo akia a! Tsy hivadika aminao mandrakizay aho. Etsy ary orohy ahy e! Izany ve no tian'ny malalako? Io ary e! Humm. Dry, fa efa lasa adala koa ve ndry izany e? Eo dia lasa amborona dia mitsiky ho azy eo. Mitia a! Ahoana hozy neny teo o? Lasa hafahafa ange ndry izany e! Inona no mahalasa saina sy mampitsiky ho azy an-dry eo? Humm, tsy misy n'inon'inona ka. Humm, haiko tsara ange ndry e! Tsy fomban-dry izao fa misy zavatra mahafaly an-dry indray izao tany. Lazao amiko aloha dia zarao le tsiky e! Zany moa le hiranareo eh! Tsy ohatr'izany tsara le izy. Lazao amiko aloha dia zarao le tsikinao e! Zany moa le hiranareo tanora amin'izao fotoana izao? Neny koa dia mampiomehy ka! Eh! Tsy misy n'inon'inona re ry Neny a! Mba mitsiky fotsiny e! Aiza koa e! Fiainana efa mafy izao ve dia mbola asiana lagy ihany kosa aza ry Neny ka! Tsy te hizara aho e! Sa nampiresahan'i Benja tery amin'ny épicerie indray dia falifaly eo! Mshii! Ataoko inona kosa e iny? Ny taim-parakiny aza tsy afany akoriko. Dia iny mody an'izany eo nefa misary zoro ery rehefa miantsena eo amin'ny épicerie an-dry zareo. Na toga-doha aza. Humm. Tena ohatran'ny tsapako falifaly izany tokoa an! Sady midobodoboka be ny foko. Dia sanatria ve ka tia an'i Mahefa koa e! Tsy mety miala ato an-dohako mihitsy ny endriny. Hum! Eo izao dia lasa saina tampoka eo indray. Hum! Fa misy inona mihitsy e? Aa oay e! Tsisy hoa fa neny koa izany e! Aleo aho aloha ry neny hamonjy ny efitranoko a! Antsoy aho rehefa masaka ny sakafo a! Hum! Ndeha anariko. Fa inona indray re no nahazo an'iny zaza iny tany e? Hum! Sanatria ve ka efa manao sipa izy iny? Hum! Toa mbola tsy hitako aloha an! Nefa maninona koa moa nefa na manao an'izany aza izy e! Vehivavy lehibe efa 19 taona iny. Eh! Avelao any fa ndeha hanao raharaha aloha ka. Ka nanahoana ny azo omaly Ramahefa? Dia izany ve sa ahoana? Calme fotsiny labainina a! Dada ange no manao ny sérieux e! En cours de téléchargement. An? Tsy azoko. Ka efa eo an-dalam-piandrasana ny valiny letsy ah! Ary azoko an-tsaina fa tsy handany fitiavako kala. Humm! Mitompo teny fatratra ange ny akamako izany e! Sur ho'ahy e! Mafy nareo e! Tena mi-chapeau à lesy e! Nefa na izany aza aleo aloha letsy bainina mbola tsy misioka aloha raha tsy tafavoaky ny ala ah! Combat farany ity sisa. Eny ho'ahy e! Humm! Ahoana indray izany ny drafitra antsika mitsam aloha androany e? Aiza no aleha? Ary maninona moa izany tsika mitsam raha mba miditra boaty kely indray aloha androany e? Sa tsy mazoto elah? Oay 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 oay! Tena ifonako aloha raha izay resaka izay an! Tena tsy tia miditra amin'ireny aho. Mba zavatra hafa hay lesy no atao ka. Ka misy artiste milay be nge ao ary bainina androany dia tena tiako aleha e. Nefa raha ohatran'ny tsy mazoto elah dia aleo kajy hafa ary izany no atao e. Manahoana nareo? Oadray! Bonjour ndry, ary avy aiza izany? Manahoana akia a! Ka nitady an'lah tao amin'ny lisany aho dia tsy hitako tao elako. Dia efa fantatro hoe tsy maintsy aty dia nalehako taty mihitsy. Hay ve e! Ka zay aza zao saika handeko. Oay letsy! Hatsaran'ny sipa re zany e! Ty zany le naman'i Roméo raha azoko tsara a! Oadray marina! Tena midobodoboka hafahafa izany foko izany a! Tena tsy mpanao an'izao aho a! Elah koa lesy ka! Fa ho aiza indray izao lisany ka? Fa andraso aloha e! Isika ity toa tsy misy fifankafantarana akory fa aleo ampifantariko an-dry aloha ity akamako ity. Eny tokoa letsy e! Ampahafantaro haingana e! Ie! Ka izy akia no mahefa namako a! Izy kosa indray lesy no mirana ry akama a! Samy akamako moa izany nareo e! Hay ve e! Dia faly mahalala an-dry ry Mirana a! Vonona ny ho namanao ihany koa aho! Faly mahafantatra anao ihany koa aho. Eny e, fa ho aiza hoa nareo? Sao mba afaka miaraka aminareo koa aho? Ka ahoana re izany e? Dia ahoana lty izany ry Mahefa? Poince ve raha mba miaraka amintsika izy e? Tena zarako aza. Ka inona moa letsy ny olana amin'izany e? Efa samy be kamo tsika ka tsy hitako izay manahirana amin'izany a! Hay! Raikitra izany e! Ndao ndry raha hiaraka aminay izany e! Mba izay ahay! Avelao eto akaikin'i Romeo a! Izao. Hanomboka indray ry Bedony. Tena ohatran'ny tara amin'i Roméo koa izany sipa izany a! Ssss. Raha mahasosotra koa rangahy no mijery azy misarizoro be amin'i Roméo a! Tena ohatran'ny marary ihany foko. Toa saro-piaro mihitsy sahady nefa dia tsy tsiniko akory io ka. Fa na izany aza tena ohatran'ny mitady ho tafalatsaka amin'ity sipa ity aho a! Fitiavana hafa kely mihitsy no midoboka ao am-poko ao. Ary tsy ahitan-teny ange ny akama izany e! Sa eo Mirana dia lasa miafina lasa. An an ka! Tsy izany letsy bainina fa nareo koa mbola miresaka be dia tsy hitako izay hirika hidirana amin'ilay kaozinareo e! Ka hatrizay ialahy be resaka be na iza na iza miaraka amiko eo ko zao ialahy vao mody mihafahafy. Tsia, aza teren'ilay hiresaka ilay zanak'olona rehefa tsy te hiresaka ka! Tena lasa tsapako niova ny vatako marina a! Lasa malefaka kely tsy toy ny fahitako vehivavy hafa. Midoboka mafy koa izany foko izany ka! Izy io ange ki ka tsy mpanao an'izao e! Tsy fomba mihitsy io tsy be lazao io fa mahefa malama vava foana. Mba aoka letsy izay fa mahamenatr'olona ny kaozin'lah a! Tena lasa niova tampoka teo ny akama marina. Fa nisy inona ary e? Ah, tsy misy inona ka. Ndao hiala e. Ndry, fa ho aiza koa ity ndry mihaingo fatratra ity? Andeha hiaraka amin'ny namako ary Neny a! Misy zavatra hojerena izay manko. Hum, fa naninona no tsy nampilaza mialoha toy ny mahazatra ka? Ka vao teo mihitsy ange izy no niantso sy niangavy ahy mba hiaraka aminy e! Hum, dia amin'ny firy indray izany ndry no miverina avy any? Hum, mety harivariva any mihitsy angamba. Tandremo ary alina be any an! Miteny aho izay, tany efa tsy milamina io. Tsy alina be izany ary Neny a! Izay fa ilaozako aloha Neny dia mazotoa an! Eny ary ko! Hum! Mazotoa koa ndry! Inona loatra re no nampiova an'iny zanako iny e? Lasa molamola sy jejojejo izany. Hum! Tena efa manan'olon-tiana iny. Asa anefa. Noheveriko fa tsy ho avy ianao. Manahoana aloha e? Salama tsara. Aiza koa e! Efa fotoam-bita ve ny antsika dia tsy ho avy kosa hozy ianao ka! Gaga aho mantsy ko! Hay, eto akia! Eto mba toerana mangingina azo ipetrapetrahana tsara. Eo, mahazoa toerana e! Misaotra. Hum, ka eny akia! Tonga angamba ny fotoana ahazoako valin-teny amin'izay a! Tena efa dodona sy tsy nahita tory mihitsy aho alina. Ianao koa o! Ahoana re izany e? Eny e! Tsapako ry Mahefa ny tena fitiavanao ahy. Mino aho fa tsisy lainga izay rehetra nolazainao ahy saingy. Saingy ahoana akia? Manao an'izay hampijanona ny foko eto koa ianao ka. Lazao akia izay ao am-ponao lazaina fa iekeko na fandavana aza. Saingy matahotra ny mitia aho Mahefa a! Tsy mbola nitia olona izany aho dia matahotra sao haratra. Mitia Raha ny amiko dia aza manahy ianao fa tena tia anao amin'ny foko manontolo aho. Tsy hivadika na hihevitry ny handratra anao fotsiny fa tena fitiavana madio. Dia inona re izany e? Mahefa a! Vonona hitia mandrakizay ve ianao? Tsy hampijaly ahy fotsiny e! Sa ho ataonao toy ny fary aho ka rehefa azonao izay mamiko dia arianao aho? Tsia rahavako. Alaviriko izany zavatra lazainao izany fa tena vonona hitia sy hanaja anao aho. Matokia. Mahefa. Za koa. Humm. Aza tohizana intsony akia. Efa haiko. tia ahy koa ndry. Misaotra akia malala a. Mahefa a. Ianao no voaloham-pitiavako. Tia anao koa aho. Eny rahavako. Etsy aloha fihiniko izany malalako izany ka. Tena faly aho avoakin'ny lanitra ka tsy takatro a! Andray! Za koa faly be. Ary inona foana hoa ty mampisento ny malalako e? Humm, tsy misy n'inon'inona akia, faly fotsiny aho. Zany e? Ie. Rehefa faly ianao dia mitsiky koa aho. Ary etsy aloha raisiko ny tananao dia andeha hamonjy trano fisakafoana isika e! Ho santarintsika mofomamy izao fiarahantsika izao. Sa tsy tianao? Tiako be ka! Dia asian'la chocolat an! Eny akia, izay tian-dry dia omeko an-dry daholo. Ary andao amin'izay fa taraiky isika e! Ndao ary e! Kaiza kaiza ry bainina a! Dry, Fa inona indray ity mahafalifaly ny akamako avy any e? Tantarao aloha e! Poinsa letsy bainina a! Poinsa be ny sera a! Nahasarika trondro vaventy be ny vovo! Hein! Kopy aho e! Tonga dia aza miteny intsony fa tonga dia arako! Pezilaina angaha kala? Ary ialahy mahay maminany a! Voalazan'lah letsy ry akama a! Za ange hoa ty e! Za ty! Tsy mahalala angaha lah a! Dia arahabaina moa izany ko! Aroseo ary e! Tsy taitra ialahy a! Tsy taitra ialahy fa asiantsika revy be mihitsy io fa calme lah a! Sûr sûr mihitsy e! Oay! Fa ty tamin'ity ny ankizin'ny lah a! Salut nareo! Salut akia! Salut njy! Vaovao? Tsy dia misy lesy Roméo a! Fa saika mba ilan'lah fotsiny aho anio mba hiaraka amiko hiantsena. Fa iza anefa? Sao lesy mba tokony any dia any e! Any dia raikitra ny arosage sa ahoana? Mety mihitsy lesy zany bainina a! Raikitra izany e! Fa arosage-na inona lesy izany? Ka nahazo moto vaovao ny adala dia hanao arosage an'izay tsika e! Zany a! Ka arahabaina izany e! Tsy handeha tongotra ohatranay intsony izany fa hitaingina moto foana amin'izay ô! Aa! Misaotra akia a! Henjana koa izany lainga be an'i Letty izany ka! Nahazo moto inona no moto-ako eo? Sa i Mitty? Eny Mahamasina eny tsika nandeha hijery kiraro dia avy eo za mandeha mirevoko. Hay! Mety izany ka! Fa dia ohatran'ireny hamonjy ireny ery ny paozin-dry amin'izao ka! Mihaino fatratra ery! Io ka zao mba tiako ko! Sa tsy tian'lah? Tena manja be aza ako! Izay bandy tsy tara amin'izao efa jamba! Fotsy mitepo amin'izao kosa efa lamôria a! Nareo koa mampiomehy ka! Izany ve? Ka ndao andeha ary e! Laozan'lah be vazivazy eo fotsiny. Ka ndao ary e! Allô? Allô? Voay aho lesy efa eto am-baravarana an! Hay e, vetivety ary e! Manao ahoana ry? Ndao mandroso akia! Misaotra! Hay ve mahafinaritra be ohatran'izao ato aminao e! Aiza koa akia ny dia hoe mahafinaritra fa toa izay mampety a! Hitako! Ie, mipetrapetra aloha ndry e! Humm, ka hosorana tantely sa. Homena teny mamy? Izany ve no tian'ny malalako? Vetivety aloha akia hakako zavatra ho tsakotsakointsika eto a! An? Hay, elah koa dia misahirana an! Aa, vetivety fotsiny aho ka! Tsy ela a! Sady iza indray moa no hisahiranako raha tsy ndry e! Eny ary ko! Dia aza ela be izany ianao fa mangina re reto an! Efa hoe tsy ela hoa za piso an! Zay an! Tena mahafinaritra be ato amin'i Maeva. Dia izy irery ve izao no mipetraka ato amin'ity trano ity e? Ohatran'ny hoe trano misy vehivavy fa dia tena milamina be daholo ny ato. Hitan-dry fa izay aho dia tafaverina? Hum, reo, reo ny zava-pisotro, reo koa ny tsakitsaky, dia mazotoa akia a! Misaotra lesy a! Fa za tsy mikasika an'ilay mafanafana an! Fa maninona ka? Ndry koa misotroa na dia kely fotsiny aza ka! Humm ko, tsy mahazaka an'ireny aho. Ehe, tsy maninona akia io a! Lasa aloha, eto ampovoako eto ndry mipetraka, eo. Fa nga ialahy efa mpisotro an'itony? Sa indraindray ihany aho vao mikasika an'itony akia. Humm, hay ve e! Noheveriko fa isan'andro aza. Aiza koa e! Ko raha tsy inona ko! Fa eo akia, eo andrarahako ny veran-dry. Humm, hoa tsy mahazaka an'io aho a! Eo moa e! Kely fotsiny, kely fotsiny akia, zay! Ianao koa izany ka! Dia ahoana raha mamo eo aho? Io koa ve dia mamo e! Sotroy ange fa ho hitanao fa ho sambatsambatra ianao e! Ao, ao. Hein! Mangidy be! Mangidy be! Ka ahoana? Tsara e? Ratsy be ko! Mangidy loatra! Ka mbola tsy henonry tsara ny tsirony fa ao ampiako kely indray, ao, ao. Ah, elah kosa lesoka an! Maninona? Za za toa efa ohatran'ny fanimpanina kely sahady izany. Amin'ilay izy tsy ampy dose ky izany an! Ah, hoe. Fa sotroy ity dia ho hitan-dry fa tsy haninona intsony ry. Ao tsara. Ka ahoana? Mbola ampiana? Tena aoka izay fa tena tady havesatra sahady ny lohako izany ka. Zay, zay fa tratra ity. Hay ianao androany rasipa rehefa katry tsara eo. Inona zao mbola mampime an'lah eo ka tena tena fanina ry Mahefa a! Fanina ve ndry? Ee, eo asiana ray vera farany aloha dia mitsotsotra ery ambony fandriana tsika avy eo. Zay! Tena angamba tsy ho teliko intsony ity ka. Eo e! Eo, sotroy aloha. Sotroy. Zay! Ay, zay! Ary andao amin'izay hoe ny ambony fandriana tsika e! Ay, sady, sady za koa zany tena fanina be mihitsy. Ka etsy ary ho tantanako ndry e! Ndao, ndao za tsy sahy. Lety e! Maninona koa ary iny no tsy mandray telefaonina? Mahasosotra izany ra olona ka! Humm! Aiza ve ka efa impiry miantso mbola tsisy mandray ihany. Mitia! Mitia! Midina amin'izay fa efa masaka ange ny sakafo e! Oadray! Fa tsy henon-dry ve izaho miantso an-dry io e? Shii, nendrineniko koa izany! Efa henoko re izany fa hidina any aho e! Fa inona koa ity mahasorisorena an-dry? Mandeha any Neny fa ho avy aho e! Humm, fa za moa no naninona an-dry no hitezitezeran-dry eo e! Sao dia mahazo amiko eo fa ataovy moa! Ohatry, fa inona koa ary ity mahazo ahy? Lasa tezitezitra izany. Neny indray no anaparako ny hatezerako marina. Loza! Hum! Ary midino ndry fa mangatsiaka ny sakafo e! Io dia mazotoa ndry. Misaotra ry Neny a! Dia Neny koa mazotoa. Misaotra. Dry, fa toa tsy hohanina ity sakafo fa lalaovina fotsiny. E! Tsy misy ka. Tsy misy inona e? Tsy maninona ka. Inona? Fa ahoana hozy Neny teo? Hum, mihevera mihitsy ndry vatana ry Mity an! Fa inona mihitsy no mahazo an-dry ity e? An? Lazao amiko. Ary neny ka, tsisy n'inon'inona. Aza manafina amiko ndry e! Efa tanora toa an-dry koa ange aho e! Efa manao sipy ndry e! An? Ka tsy. E! Zaho aza anafenana fa renin-dry ange aho e! Fantatro fa zay mihitsy izao mahazo an-dry io. Eny ry neny a! Manan'olon-tiana aho. Hum! Dia sarotra be ve izao milaza an'izany? Eh! Manan'olon-tiana ary ndry dia inona no maha lasa-mborona eo e? Sa niady? Aa ka! Tsy niady izay fa tsy hitako fotsiny izy androany dia izay no maha lasa ny saiko io. Hiaiky ihany moko! Dia naninona izao izany no tsy nampahafantarina ahy ka? Ka matahotra an'i Neny aho ko. Any indray? Fa angaha za biby fampitahorana no matahotra ahy ndry? Zao fotsiny ny teniko an-dry a! Efa lehibe ndry izao ka mahay tsara an'izay hitondran-dry ny tenan-dry. Mahaiza mamindra. Aza maika hiantsampitsampy fahatany amin'ny olon-tsy fantatra fa mahaiza aloha manadihady. Marina tokoa izany ry Neny a! Ety e, f'iza koa ary izao manelingelina amin'ny andro alina be izao e? Humm, kiala mity indray kay ity. Manorisory izany rasipa a. Allô! Allô! Manahoana ny malalako? Fa maninona kay za tsy noraisinao mihitsy androany e? Efa impiry niantso aho fa mi-sonner libre foana fotsiny. Hay ve e, ka mbola sahirana aho dia tsy afaka namaly anao ko. Na zany kosa aza ve akia, ianao lasa niova be tato ho ato, fa nisy tsy nety nataoko angaha? Tena mbola be asa be mihitsy aho dia tsy tiako helingelenina mihitsy e! Efa nanomboka tamin'ny iray volana izay io be asa be io. Ary afaka mba mihaona ary ve tsika rapitso e? Rapitso? Hum. Za aza mbola irahan'i Deba any Antsirabe rapitso dia tena tsy afaka a! Fa rahoviana ihany izany ianao vao ho afaka e? Tena niova ianao Mahefa a! Tao aorianan'ireny zava-bitantsika ireny dia tsapako lasa tsy mivaky loha intsony ianao. Sao dia sanatria ka. Tssy! Aza miteniteny foana ianao ka! Za aza tsy mieritreritra an'izany akory. Ary aza averimberina amiko intsony izany lazainao izany fa tena tsy reveko a! An! Mahefa a! Sao dia tsy ianao ary io? Niova ange izany fomba fiteninao izany e! Ka ianao tsinona mahakamo ka! Ary izay aloha fa mbola mamita asa kely aho io e! Mahefa a! Mampanahy ahy ianao a! Azafady ary akia raha tsy nety ny nataoko a! Aa! Izay fa maika ilay asako ato e! Vehivavy manorisory. Raha mba fantatrao mantsy fa tsy tena fitiavana izany ny niarahako taminao a! Sangisangy fotsiny ihany ireny fa ianao no nandray resaka matotra. Fa inona loatra re no nampiova anao ry Mahefa e? Sao dia tsy tia ahy intsony aza izy? Andriamanitra ô, enga anie mba tsy hisy izany. Ny fahadiovako, ny amiko manontolo efa lasany daholo. Tsia, tsy te hieritreritra an'izany aho. Dia ahoana lesy bainina? Milamina ve ny fiainam-pitiavanao e? Milamina hoy ialahy a! Sh! Zara lesy mitady fika ialana amin'ikala amin'izao ko! Olon-tia e! Fa ahoana? Sa efa azo ilay afera dia ipitsihana amin'izay? Za nge ry bainina tsy tena tia an'iny sipa iny e! Juste plaisir fotsiny no niarahako tamin'iny fa ikala no nandray azy au sérieux a! Ataovy matotra kosa lesy! Nefa araka ny lazain'lah dia elah no voaloham-pitiavany. Ka zany hono e! Fa mirana letsy zao bainina no ohatran'ny mba tena manaitra ny foko a! Sao dia tokony mba amboarin'lah ho marina iny akamanareo iny a! Kôzy ve? Kôzy e! Asa aloha e! Ndana point sur zakan'lah fa inona moa lesy ny olako a! Ka mba ialahy no mampiditra ny resaka ko! Lisany mantsy no efa mba nifankazatra hatry ny ela. Hein! Tsy reveko ny akamako raha ataon'la fakana fafiny fotsiny ohatran'ny mitia Ramahefa a! Toy ny anabaviko ny fandraisako an'iny. Aiza kosa letsy e! Tena hafa mihitsy lesy ny fitiavako an'iny sipa iny a! Tena vokatry ny foko fa tsy any ihany tahaky ny fitiavako an'i Mitia. Hum, any aminy ialahy milaza an'izany e! Ny blem koa nge lesy ohatran'ny tara milay iny sipa iny e! Aza mampime lesy e! Eny e, tsapako aloha e! Fa efa namana ange lesy ny nandraisako azy iny fa tsy nieritreritra ny hanararaotra azy mihitsy aho. Le tiako lesy tena vendrana be tsy. Ah, ka samy manana ny toe-tsainy lesy io e! Sady tsy te handratra zanak'olona aho. Eny hoa ry Masindahy Roméo ah! Fa ilaozako amin'izay aloha elah fa mbola hihaona amin'ikala aho izao e. Hay! Sur ary aloha elah raha hiala e! Za koa hikisaka kely. Ka lazao haingana izay zavatra tianao horesahana amiko ry Mity fa maika aho. Mahefa a! Inona e? Fa maninona anefa no ataonao an'izao e? Sa tsy tia intsony ianao? Le tia e tsy nisy niteny an'izany rangahy teo. Mahefa, mandray kosa e! Fa dia inona loatra re ny ratsy nataoko anao e? Maninona ianao no lasa masiaka fiteny amiko? Humm, ela be zany rangahy fa zao. Shh! Lava be koa raha mbola hifampiritarita eto tsika fa aleo tonga dia tsorina aminao ny marina e! Tsy mirevy anao tsony aho, zay. An? Zay ko. Maninona tsara hoe ry Mahefa an? Tena tsy nampoiziko. Tsy nampoiziko ny zavatra nolazainao. Ka zay ny marina rangahy na nampoizinao na tsy nampoizinao. Andray ry Mahefa. Azonao ny sarobidy indrindra taty amiko dia ialanao aho? Tsia kosa e! Tsy misy misaraka izany eo! He he! Ary aza manao ohatran'izao fa manala baraka a! Mahefa a! Ianao no vendrana nanaiky niaraka tamiko. Tsy nandalo vendrana intsony moa izany fa tonga dia dondrona mihitsy. Andray ry Mahefa! Fa inona ange no ratsy nataoko anao a? Lazao malala fa vonona hanova an'izany aho. Aa, ary aza mandohalika eo anoloako eo anao rangahy fa ohatran'ny mahamenatr'olona ka! Ary avotsoro ny tanako ka! Esory e! Tanteraka be koa. Tsy hiala eto aho e! Tiako ange ianao ry Mahefa e! Maninona kay no ivadihanao e Mahefa moa? Tsy mahalala an'i Mahefa marina ianao a! Taloha rangahy ny azonao nampifilafilaina fa tsy izao intsony e! Bandy ange aho! Ary bandy ny fiainana fa tsy azonao fatopatorana eo! Hamoy fo aho raha misaraka amiko ianao ka! Mahefa, mifona moa ahy e! Lelafiko ny faladianao. Simba ny hoaviko iray manontolo. Oh, aferanao sy Andriamanitra izany fa tsisy idiran'ny mahefa e. Ary miala rangahy ianao fa tsisy andehanako ah. Vehivavy dondrona. Mahefa! Mahefa hoa! Eo moa e! Aza, aza ataonao an'io ah. Mifona moa Mahefa! Tsia. Teny Mahefa. Mahefa naman'i Roméo io sotosotoin'ny vehivavy io. Fa misy inona? Andriakiako io. Tena mampalahelo kialo izany. Izany hoe firy amin'i Mahefa izany izy e? Tena mampalahelo rangahy ilay sipa kely a! Jereo ity izy raha manaiky mihitsy. Mba tsy vanona ilay Mahefa ka. Bay rangahy ianao sao omeko ny daka mandrivorivo be eo ny vavanao a! Miala hoa! Mahefa Mahefa hoa! Aza ilaozanao hoa e! Zay! Mahefa! Mahefa! Bay bay ianao! Fa tena tsy vanona lesy le mahefa naman'lah iny Roméo ka! Ry, fa ahoana? Ka sipany angamba iny vehivavy nitalaho be taminy iny. Tena nitomany be kiala. Fa ahoana? Tsy azoko. Misarahany angamba iny sipa iny ko! Ohatran'ny tonga dia nanaovan'ilay mahefa anao toetra tsy zaka teo izy. Mampalahelo kiala. Kozy ve? Ie. Ary tena novitain'i Lery marina izany ny fiarahany amin'i Mitia a! Hum, tsy hiova mihitsy ny adala iny raha izao. Raha za kosa aloha natao ohatr'ireny dia tena mahazo amiko e! Ko raha tsy vehivavy inona koa ako atao an'ireny? Henoko daholo mihitsy ny nataony tamin'ilay vehivavy teo. Hum! Teny ratsy izao, miampy fanambaniana. Kay kosa! Tena loza izany! Dia nijerijerenao fotsiny ve? Ka inona moa lesy ny azoko atao eo a? Hiditra amin'ny adin'ny mpivady? Tsy hain'lah ireny raha manao vazaha mody miady. Haiko tsara Mahefa ka! Ny azy rehefa izay dia izay. Sady ratsiratsy vavy izay ihany ny adala iny. Eny e, fa avelako any amin'izay izany resaka izany ka. Ah, za lesy mba ataovy massage kely fa tena reraka be aho. Fa mpanao massage angaha ny fahitan'i Ria ka. Eo moa lesy f'elah koa. Eo ary e, sady misy baume eo. Ao ary. Ka andraso ary aloha esoriko ny akanjoko amin'izay tsy sahirana be elah e. Andraso vetivety. Zay. Andrekako. Inona ty ataon'i Mirana? Esoriny daholo ny akanjony. Zara raha misy tako-kenatra kely akory. Tena manahy mafy aho ny ho tratran'ny fakam-panahy eto marina a! Eo lesy alefaso amin'izay a! Eny ary e! Mety e? Ie, mety be. Oay, azoko be mihitsy ny aiko amin'izany. Ataovy ambanimbany lesy a! Eo, eo mihitsy. Ambanimbany ihany fa any no tena reko vizana dia vizana. Ay, marina mafy tsy hitatra zavatra hafa ity. Aa, aleo ialana bala ka. Zay ve? Zay sahady kosa ve nama? Eto aty nge ny tanan'lah e! An? Fa. Tsy ho ahy, aleoko maty. Alevo hanaraka anao aho Dada. Tsy vitako intsony ny miaina. Mitia a! Fa maninona ny zanako e? Lazao amin'i Neny haingana izay mahazo an-dry. Eo moa e! Neny a! Te ho faty aho. Tsy zakako ny miaina eto amin'ity tany feno sompatra ity. Fa misy inona anefa e? Malahelo aho zanako raha misy mahazo anao aho. Lazao amiko moa e! Nofitahany ary Neny a! Azony ny zavatra sarobidy indrindra taty amiko dia nialany aho. Tsy kosa e! Inona ity lazainao ry Mitia? Andriakako a! Tena olon-tsy vanona! Ok akia izay a! Mahereza ndry fa mbola hivaly aminy ny zavatra nataony. Tsy te ho velona intsony ary Neny a! Iza intsony no handray vehivavy tsy madio izany intsony? Potika ry Neny! Aa! Vody-jobika aza akia manatandrify a! Aza malahelo izany zanako izany fa ataovy anatra ho amin'ny sisa ny latsa-pitia fahatany amin'ny lehilahy. Mahaiza manadihady tsara vao miditra. Ka raha ireny lokaloka nataony ireny ve ry Neny dia hahavita ny hamitaka ahy izy a! Toky be no nomeny ahy! Eny e, ny toky fitaka ihany, sady ny lehilahy ange anaka mahay mandangolango an-dry tsara e! Hainy ny mambabo ny fon-dry fa rehefa azony izay ilainy dia lasa izy. Tsy haiko intsony Neny a! Kivy aho. Aza kivy izany akia a! Sady raha hamoy fo ndry dia mba ho aiza indray ity renin-dry mahantra e! Malahelo anao aho anaka a! Tsapako ny mahazo anao. Neny, Neny a! Aza mitomany ianao fa lasa vao miha mitombo ny alaheloko. Ewa. Tsy hanao fo izany aho fa vonona ny hanarina ny lasako izany aho. Ka tsy tantiko kosa akia. Ndry ve sisa mba hany fanantenako dia izany no mba ataon-dry. Mifona Neny a! Neny a! Efa vaky ny ranomasonao. Dre, fa mbola inona indray no ataonao aty e? Mahefa, malahelo anao aho. Mifona moa akia, aza arianao aho. Shh! Fa tsy efa nikaoziako anao ve hoe tsy mirevy anao intsony ilay bandy e? Sa inona mihitsy no tadiavinao? Mahefa moa e! Fa inona loatra re ny ratsy nataoko anao e? Aa Mahefa, mbola tia anao aho. Fa ty sipa ty ve tsy mahalala teny gasy e? An? Mba ianao anidiako varavarana. Melao ah! Tsy Mahefa! Miala rangaha fa tsy. Tsy hiala teto aho! Tsy manaiky an'izany misaraka izany aho! Miala rangaha ianao ah! Le ty e! Andreaky! Sahinao ve mikasi-tanana? Tena sahako mihitsy ry kala a! Rehefa sarotra tenenina dia omeko ny sahaza azy sa mbola mpino? Tsy maninona fa vonoy ho faty ary izay mety aminao e! Efa zany koa tadiaviko! Tsy haiko hoe inona ary ny hanaovako an'ity sipa ity vao hiala eto. Andraso vetivety ary. Humm. Tsy hiala izany ianao? Izany ary aloha no lany rehefa tsy hiala ianao e! Fa efa, efa tsy rariny loatra intsony kosa izao e! Kosa daholo ny fitafiako. Ka be saina ianao tsinona ka! Tsy ho lava resaka aminao aho fa lasa ianao miala any ah! Eny ary e! Andeha fa tadidio fa mbola ho tsaroanao aho indray andro any! Tsy misy hahatsara anao izany eo rangaha a! Ary lasa amin'izay ianao mipitsika any fa tsy. Andeha tokoa! Veloma mandrakizay ianao! Mampamangy any e! Vehivavy mitonatonana. Tsy vitako intsony ny aina eto amin'ity tany ity ka. Angamba tsy hiratra intsony ny anjara masoandroko. Mifona anefa tsy maintsy ataoko izao aho. Efa miezaka ihany aho ny hanatanjan-tsaina fa tsy vitako e, tsy vitako intsony. Hatrizay. Tian'i Mahefa ve io mijoro amoron-tevana io? Ndry kiaka io! Loza fa hanaotao foana angamba io. Inona ny ataoko? Ah, aleo atonina haingana. Eny e! Tsy satriko fa tsy zakako intsony. Veloma ry Neny malala. Veloma ry fiainana mihetraketraka. Raiso any aminao ary Dada. Veloma ry Dada. Eh! Ino ty atao? Ndry ve adala e! Avelao ahy e! Avelao aho! Aa, tsy vahaolana akia izao ataon-dry izao a! Ny maty akia mety amiko a! Tsisy fahasambarana ho ahy intsony eto amin'ity tany ity. Ampitsino ny tanako dia avelao aho ho Eo moa faty e! akia aza manao an'izany. Tadidio fa fahotana mahafaty izao ataon-dry izao. Sitrak'Andriamanitra ny ataon-dry. Fa sitrany ve izany izao fahoriana mianjady amiko izao e? A! Sitrany izao? Fitsapana ho an-dry daholo akia izany a! Tadidio fa sedra ny fiainana, dia mila mahazaka an'izay rehetrarehetra mitranga ndry. Tsy haiko intsony akia! Tsy hitako intsony izay ataoko. Ndao aloha hiala teto e! Ndao. Manahirana raha misy mahita. Ao, ndao hanaraka ahy. Fa iza aloha ndry e? Mirana akia ny anarako a. Naman'i Roméo sakaizan'i Mahefa aho. Hay ve? Kivy aho akia. Ao a! Ndao any amiko dia any isika miresaka tsara. Kay izany bainina a, inona indray ity mahalasa saina alina eto e? Hay ve lahy any e! Tsy misy n'inon'inona lesy fa mba makamaka masoandro kely eto fa valaky ny kandra. Kôzy a! Fa kobola a! N'inona lty? Tonga nisolatsolana tao amiko tao nge kiala ankeo maraina e! Kiala izy io? Ka i Mity fa iza ndray letsy e! Nataoko roaka alika tao a! Tsy nety niala ny ela dia nitobasako rano mangatsiaka ray seau tao. O ry bainina! Inona e? Sao dia efa tsy rariny intsony izany nataon'lah izany kosa e! Mba natera-behivavy ihany ve lesy ialahy dia izany no nataon'lah? Tsy quoi letsy izany bainina a! Izy koa nge letsy no te hipingapinga ho any amiko any e! Tandremo ihany lesy fa sao hifotorana e! Sao ho tratran'ny tsiny sy ny tody eo vao ho loza. Aa tody mbola ho ela ve ny tsy hanaovan-dratsy ry lery e! Hay moa izany izy io? Tsy miraharaha an'izany aho letsy e! Ya, ny fiainako mitohy foana, mitohy foana! Eny ho ahy e! Fa mba asio fetrany ihany. Fa tsy izany letsy no tena anton-diako aty amin'lah. Fa inona? Fa nanahoana ihany letsy ilay sera nolazaiko an'lah iny e? Sera inona moa izany fa tsy tadidiko lty? Za indray nareo le mody mitapy a! Tsy reveko zany ataonareo zany bainina a! Ka le sipa akaman'lah iny hoa! Tena reveko ange hoa lty izy iny e! Dry! F'inona koa zao no mampiseto an'le ty am'zany? Aiza e! Fa inn ty mampidorororo an'lah? Ohatran'ny variana be nge nareo zany e! Aa! Ahoana tsara ozy elah? Aiza ara ny sainareo zany? Fa maninona mihitsy elah ty e? Misy blem angalah? Aa! Tsisy blem ka! Dia maninona lah midororo be ohatran'io? Fa raha le seran'ny kôzin'lah teo ndray aleo fa resahako izy e! Sur mihitsy letsy e! Fa zao e, ndao aloha any amin'ny Carax any dia any tohizana ny tafa e! Sa ahoana hozy ialahy? Mety zany ka! Sady zany koa zao lesy no tena ilaiko. Raikitra ary e! Reveko ange ty akamako ty e! Aoka akia izay a! Mahereza foana fa aza manao ohatran'io. Ah, vetivety aloha hakako rano ndry. Fa maninona loatra re aho dia ataonao miaina an'izao zavatra tsy zakako izao Tompo ô! Mafy loatra amiko, tena mafy. Za izay mbola vao mba nianatra an'ity no sendra an'izao. Tena kivy aho e! Ah, ty akia sotroy aloha. Misaotra akia. Fa hono hoa, inona no tena nahazo an-dry iny dia ireny no atao? Fa angaha dia tena zavatra. Mafy akia, tena mafy. Lasa ny amiko tena riny ahy e! Eny e! Tsapako be ny mahazo an-dry fa courage akia zany an! Tena tsapako ny mahazo an'ity zazavavy ity. Tsy tantiko mijery azy. Mila ho latsaka hatramin'ny ranomasoko. Tsy vanona izany ralehilahy a! Vetivety akia haka fitafiana ho an-dry fa jereo fa hotsaka be ny lamban-dry. Reto akia, anaovy aloha reto. Misaotra akia. Iza tsara moa ilay anaran-dry teo? Mitia, izay ny fiantso ahy. Faly mahafantatra akia. Za kosa mirana araka ilay nolazaiko an-dry tary. Hay, faly, faly mahafantatra ihany koa. Fa aiza izany ireo ray aman-drenin-dry raha tsy mahadiso? Neny no any, Dada efa maty efa ela. Dia izaho ihany ny zanak'izy ireo. Andray akia. Dia raha nananto foana teo izany ndry dia mba ho aiza indray io neninareo io? Ndry nefa izany kay sisa no mba any antenainy. Ka tsy haiko intsony akia. Vaky loatra ny foko sy ny saiko dia tsy hitako izay hatao. Neninareo kia jerena a. Dia raha izay resa-pitiavana izany koa a, aza atao mampamoy fo izany. Fiainana daholo akia izany a, mandalo eo daholo ny tanora rehetra. Vao voalohany niainako kosa ilay izy dia mafy loatra tamiko e. Hafa indray raha efa zatra voadona, mba tsy mampihontsina intsony ohatra. Ah, raha azoko tsara izany dia mahefa mihitsy ny voaloham-pitiavan-dry e! Eny akia an! Izy no nanokatra ny varavaram-pitiavako. Kanefa, kanefa dia izao nanaovany ahy. Tena mafy e! Tsapako be. Fa ok akia izay an! Mbola hivaly aminy izao hanaovany an-dry izao. Adinoy ihany akia dia mitadiava hafa a! Akia, tsy te hitia intsony ny foko. Toa fay sahady aho. Eny e, tsy omeko tsiny ndry raha hilaza an'izany. Ah, efa teo aho no niala. Fa mino aho fa any andro any taona mbola ho sitrana ny ratran-dry. Raha mbola ho sitrana. Sitrana foana akia io a. Tena mampalahelo akia izany zavatra izany e! Zo ihany izany fa hitan-dry izy raha tsy izany efa maty. Tena henjana lesy a! Nateriko nody tany amin'ny mamany izy. Ranomaso koa ny an'ny mamany tao izay an! Fa tena tsy mety ny ataon'i Mahefa e! Za nge efa mba miezaka miteny an'lery amin'io toetrany io fa mafy loha be nedala e! Na elah io koa aza tsy tokony arakaraka amin'iny sao ampianariny toetra ratsiny eo. Tsy ho azony amin'izany raha zay za zao ka. Io samy manana ny lohany dia samy mitondra ny azy an! Eny e, marina izany. Fa avadika kely aloha ny resaka. An, mihaino an-dry aho. Roméo ô! Ahoana? Ahoana amin'izay ilay resako tamin'iny? Modian'i Lafanina foana aho. Fa inona moa izany e? Jereo amin'izany aroko. Roméo a! Modian'i Lafanina foana ho'a ilay fitiavako an'lahy e! Hay tokoa moa, Mirana, tsy aleo ve mijanona ho mpinamana ihany e? Antray kosa lesy! Fa inona aloha no tena itiavanao ahy ity e? Tsy haiko. Tiako fotsiny ianao dia izay. Izao Mirana. Ahoana lesy? Tsy laviko aloha fa na izaho koa aza mba tia anao ihany ange fa saingy matahotra aho sao rava ny amintsika raha hifankatia e! Aza asiana tahotra moa lesy a! Raha tia ahy koa elah dia aza asiana ahy ihany amintsika. Dia ahoana re izany e? Izao ary Mirana. Hoe ahoana lesy? Manaiky ary ahy e, manaiky ny hifankatiavantsika. Izany ve? Tena faly be aho. Misaotra Roméo a. Aza manahy fa tena tia an'lah amin'ny foko manontolo aho. Ary etsy aloha oroka mamy e. Tena alina be aho vao tonga. Ry zalahy koa moa tsy nanaiky mihitsy raha tsy vita tanteraka ny revy vao niala tao. Ary aleo hamaha trano aloha dia miditra amin'izay fa tonga aty ka. Kay! Ohatran'ny fanina zany le ty. Ay! Ay! Ah! Maty alohako marina. Zay fatorana. Ary aleo fatorako amin'ity tady mazaka ity fa ho ampihinaniko tsara ianao avy eo ry lehilahy tsy fanirikia. Zay. Aleo velombelomina amin'izay. Ye! Ye! Mifohaza teo! Mifohaza hoa! Fa, fa hisy ianao tompo saro-tava be. Ay, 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 marary ny lohako. Za ihany ry le tsy vanona ity ah! Tonga hanao ny valifatiko ah! Ianao izany! Fa za naninona anao e? Ary izy ianao? Za ihany ity ry le tsy mataho-tody ity a! Hay aza kitihina ny lohako. Tsy fantatrao intsony koa ve ny feoko e? Io! Hitanao tsara? Io ny endriko! Ah, fa toa mitia fa ahoana no nampafidiranao tato an-trano tato e? Tsy ahoanao izany e! Tadidio fa za le nosimbainao sy nataonao tsinontsinona, nopotehanao ny fiainako. Ka anio, anio koa no hanimbako tanteraka ny fiainanao. Hitanao ty? Ataonao inona ary Mitia a? Ary ataonao inona koa iny antso maranitra be iny a? Voalohany indrindra aloha dia ho tapahako tsirairay amin'ity ireto ratsan-tongotrao ireto. Ah, fa inona ity ataonao ry Mitia a? Mifona fa aza atao an'izao. Tena mivaly marina e. Mifona? Yes e! Reny aho nifona sy nandadilady taminao fa inona moa no nasetrinao ny fiangaviako? Moa tsy teny maharary sy latsa? Tsisy ka fa zany aloha tantara e! Ty reto ratsa tongotra reto! Ka maty! Ay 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 ay! Maty aho e! Mangirifiry ny tongotro e! Mifona aho e! Mifona ary ity aho! Zany ry Zany izany ka ahoana? Marary tsara? Zany no atao hoe fangirifiriana aminy! Tapaka tsy misy intsony ny ratsan-tongotro marina! Mangirifiry loatra ka! Mbola vao manomboka izany fa aza mbola be tarehy e! Ary manaraka izany dia triariko amin'ity antsy ity ny patalohan'i Anna! Zay! Io foana no hanimbana ny fiainan-janak'olona sy hamiravirana an'izao tsy manan-tsiny rehetra izao. Fa inona ty ataonao ry mety a? Mifona aho ay, mivaly moa aza atao an'izao ay. Fo mahery ireo fa tonga dia alefako direct any amin'ny district any Tsimivokona. Sa te ho alefako malaky mivantana any amin'ny losifera? Rehefa nampitondra fangirifiriana olona dia mahatantesa ry anona a! Maty aho e! Aleo ianao averina firaina fa tsy ampy ilay tamin'ny mbola kely e! Ary mampamangy any amin'ny losifera any amin'izay. Vita ny valifaty. Indrisy ilay fitiavana miboboka tato anatiko nivadika fankahalana tanteraka. Ary aleo miantso polisy amin'izay. Mifona ry Neny a. Tsy maintsy nataoko izao fa mafy loatra ny niainako. Mifona re tany re danitra. Tsy fidiny hoa. Tsy tantiko loatra. Allô? Polisy? Andray lesy ry Mahefa. Dia maty tokoa marina ialahy. Mandria am-piadanana lesy ry akama. Ok izay Roméo a. Efa izay ny lalana voasoratra ho azy matoa nisy ireny tranga ireny. Tena tsy mino ny saiko Mirana. Fa tena ho anah kosa izy dia novonoina ohatr'izao e. Akama be ako ange io Mirana e. Eny e, haiko izany. Haiko tsara mihitsy. Fa mahereza lesy a. Misaotra akia. Tsy nampoiziko hoe nahavita zavatra mamoafady be tahaka ireny Mity. Izay vehivavy noheveriko ho tsotra sy tena malefaka. Na za koa aza tsy nanam-po. Eny e, mafy loatra ny ratram-pony navelan'i Mahefa. Tsy tantiny dia nahavita nananao foana izy. Dia tena hoe izay ve sisa no hitany fa mety? Tsia kosa e. Nampalahelo ny nahita an'ilay reniny nigogogogo nitomany tamin'ilay mitia noentin'ny manampahefana iny. Tsapako be ny teo amin'ny toerany. Iny mba an'ny zanany nefa dia reny ny zava-bitany. Izao migadra mandra-pahafaty. Satria tokoa dia tsy maintsy mizaka ny vokany rehefa meloka. Mafy loatra ilay valifaty mitia e. Tena valifaty ratsy mihitsy. Ah, fa aleo lesy izany ho any ah. Fikarakarana ny razana izao no atao. Ah, sady efa izany tonga izany ny BMH ka ny razana. Natolotry ny Aceem Radio anareo teo Valifaty. Tantara indray miseho, nosoratan'i Aniky Nofy. Sylvia Randrianatoandro no Nirina. Ralala no Roméo. Rojo Ranaivarosoa no Mitia. Christophe Rabearimanana no Mahefa. Nanja no Mirana. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika. Mamy Arivony. Nana Tontosa. Nanja Razafindrakoto.